Miaraba atsika rehetra indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina zao anatin'ity fandaratsika ity a faly miaraka sy mitafa aminao a zay manaraka tsy tapaka an'izany fandarana zany na amin'ny alalan'ny onjam-peo ny azeda na reo onjam-peo hafa zay mandray ny fandarana manerana ny nosy a ary miarabany koa nareo zay mpanaraka ny fandarana amin'ny alalan'ny YouTube ireo zay miaino amin'ny alalan'ireo fivoaran'ny teknôlôjia samihafa na ny carte zany na ny kapila mangirana zany sisa ianareo any ampitan-dranomasina rehetra any kokoa atsika rehetra zay nangataka an'izay aloha fa tsy aro voatanisako fa be loatra nareo ary de farany tsy voatanisako tsony mihitsy le izy fa de atao kokoa ny aty anany nataony aty ary fa de hoe ho anareo rehetra zay nangataka an'izay a de kokoa aby aloha nareo zany am'izao maraina zao ny endrikendriky ny fandaratsika dia iresaka mikasika ny lafa ny fampianarantsika satria nisy fanapa-kevitra ny resy ny fitondram-panjakana foibea tamin'ny alalan'ny filan-kevitry ny ministra izay ampiarina tamin'ny fandraisana ireo mpianatra hiditra an-tsekoly any tao-pianarana roapolo sy roa arivo raika amin'ny roapolo sy roa arivo sahirana noho izany a ny eo anivon'ny fitantanana ny reny sekoly reny satria misy ny atao hoe zava-misy marina eny anivon'ny sekoly raha ampitahina amin'le fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana foibe etsekilany koa ny ray aman-dreny a dia victime an'izay ataontsika hoe tsy fitoviana eo amin'ilay fampiarana n'le fanapa-kevitra izay no ny antony samihafa dia ny ray aman-dreny sy ny mpianatra no mizaka an'izay reo tanatoatra samihafa ireo no hitondrako fanazavana amintsika ao anatin'ilay raharaha mpampianarana amin'ny akapobeny amin'izao fotoan'izao ny ohatra hoetiko aloha dia ny ato anatin'ny distrika Ambatondrazaka satria atony misy ana dia tato ihany koa no ny fampitafa tamin'ireo taletsekoly sy ny tompona andraikitra voalohany anivon'ny sekoly omaly nafatarana an'ireo ataontsika hoe vaovao samihafa na teo anivon'ny fitantanana sekoly ny eo anivon'ny fram ny eo anivon'ny fefia ary ny eo anivon'ny fikambanana zay mandrindran'izany ary ny ray aman-dren'ny mpianatra ifampiarabakira aloha tsika zany toy ny mazatra mialoha ny tondrako an'izay fanazavan'izay ho karazana fampidirana an'izao fiarahantsika amin'izao marain'izao mbola aty Ambatondrazaka no menga ny fandarana zany dia irana goana ty any aloha mbola nentsika nyfandretanana amin'ity maraina tya etiko miarabanareo rehetra ary anasako nareo anaraka an'izany fandarana zany hatramin'ny farany Iti tu
ia resaka fampianarana no horesantsika mialohany tena hitondrako an'le resaka hoe mahakasika ny lafi ny fampidirana an-tsekoly taom-pianarana 24 raiky amby 24 dia misy fampitam-baovao nataony ny mpampianatra zany nakady amiko io fampitam-baovao io zany dia mikasika ny zavatra nitranga any Tomasina any hoe misy tompona ndraikitra ny filohan'ny sempama zany amin'ny faritra Atsinanana ary velo Ratolotsinaka Olivier tamin'ny alahady teo no hoe voasambotry mpitandro filaminana tao amin'ny cybercafé tao Valpinson ny antony natonga an'izay fisamborana zay de hoe teny midina avy any ambony zay zany le fampitana zany eto tsika zany dia manaitra ny sainy tompona ndraikitra avy am'izay hoe resaka teny midina zay tokoa ve no antony hipaingorana olona anankiray zany ao anatina fikambanana zany any amin'ny faritra Tomasina any ataoko tsetsetsatsiaritra aloha zay zavatra zay fa fampitam-baovao nampitaina tamiko izy io maly iotizako ilay resaka fampianarana ohatr'izao zany ny zava-misy eto Ambatondrazaka zany eto ny resaka ataoko ohatra amintsika fa mety misy kasamihafa any anivon'ny sekoly manerana ny Madagasikara fa le kahana Ambatondrazaka moa zany satria zay no jerevako maly amin'ny Masombaboaka Madagasikara vafita ato anatin'ny district na Ambatondrazaka dia nandeha nijery anio satria ny antony de zao mitaraina le ray aman-dren'ny mpianatra zany ary tena totoafo mihitsy misy ny raisina mivantana ao ambirao misy ny avy amin'ny alalan'ny someso na any amin'ny tambajotro tserasera Facebook no mampita n'ilay fitaraina zany hoe mba hajereo Andriamatoa Mbamboaka ty resaka vola asaina alohanay ray aman-dren'ny mpianatra eo anivon'ny établissement ity nefa ny filohan'ny Republika ny teny hoe maimaimpona ilay fampidirana n'ilay mpianatra any an-tsekoly amin'izao fotoan'izao dia eto zany aloha avahako tsara le izy zany hoe tsy manao mpisolo vava nizaniza eto zany afa-tsy ny vahoaka zay mifidy anay ihany reo ihany soloko vava farany tompona ndraikitra zany dia tsy misolo vavareo fa le vahoaka mifidy zany no entiko ny feoany namonjy an'io sampandrarahany sekoly samihafa io satria mba ahafahany zareo mahazo fanazavana de nandeha zany nanontany hoe inona no marina
sy tokony ampahafantarina n'ilay vahoaka na ray aman-dreny mpianatra izy na tsy ray aman-dreny mpianatra mikasika an'izay zavatra zay satria sahira-tsaina ary zareo mariako zany aloha eto mpiandohana fa nandray ny fanapa-kevitra amin'ny hoe tsy siny ny fandoavana sarany eny amin'ny fampidirana ny mpianatra an-tsekoly dia ny fitondram-panjakana foibe fanjakana Andry Rajoelina zany tamin'ny alalan'ny ny filan-kevitry ministra no nakana zany fanapa-kevitra zany hoe 0 ariary ny vola aloha eny amin'ny établissement rehefa apiditra ny zanakao ianatra ianao taom-pianarana 24 raiky amin'ny 24 inona ny fiatraika an'izay mivantana eto ny teneniko fa tsy akolaka ny fiatraika an'izay mivantana dia any amin'ny rispoany ray aman-dreny aloha io ray aman-dreny io zany satry ny ampianatra n'io zanany io saingy ny olana ho azy de ity lay oetimanana apiditra n'le zanany any an-tsekoly mieritreritra ty mety hevitro mety marina mety diso de ny hoe ny hitan'ny fanjakana tamin'izy nandray le fanapa-kevitra dia ny tsy fananany olona fa efa mividy ny oetimanana zany no ilay fahasairanana nateraky ny fandalovan'ny covid teto amintsika mety zay zany ny ataontsika hoe andao ary tsika ndray fanapa-kevitra satria noho ny fiatraikan'ny covid teto Madagasikara dia tsy manana ny oetimanana ny ray aman-dreny amin'izao fotoan'izao ampidirana n'le mpianatra an-tsekoly dia andao foanatsika ny droit amin'ny fampidirana ny mpianatra an-tsekoly saingy zao adinon'le fitondram-panjakana eo manko no hitsarana n'lay atao hoe fahaiza manao ny mpitondra amin'ny alalan'ny traikefananany zany hoe raha olona manana traikefa izy zany dia mijery parametra maromaro aloha vao mandray le fanapa-kevitra hoe so de misy fiatraikany akoatra n'izay eritreretintsika zay ity fanapa-kevitra raisina tika andao aloha tombanana hoe inona avy ny mety impact négatif an'izay fanapa-kevitra zay de inona ny impact positif amin'izay fanapa-kevitra raisiny zay zany hoe inona ny fiatraikany ratsy inona ny fiatraikany tsara ao anatin'izay fanapa-kevitra zay raisitsika zay fa so de hoe hanao populisme fotsiny zany hoe teo de raina manoloana n'le vahoaka hoe zany haika mba président zany haika mpitondra matsapa ny fahoritsika fa tsy mijery ny fiatraikany hoe misy fiatraikany ratsy ange zany fanapa-kevitra raisiny zany na misy fiatraikany tsara ihany koa ka tombanana ambony alaina ambany lay fanapa-kevitra aloha zay voaraisiny fa raha ohatra ka miazakazaka antematemaka ho tsika rehefa milaza azy dia tonga amin'ny zava-mitranga kehitriny inona zavatra misy ilay impact négatif zany zay tsy nieritreretin'ny fanjakana ho zaho zay miteny zay fa ny fanjakana mety nieritreritra n'lay impact négatif fa minimiseny fa za zay miteny zany eto no mieritreritra hoe mety tsy nieritreretin'ny fanjakana ilay impact négatif zay ho resahantsika eto zany dia zay no miteraka n'le problème androany inona lay impact négatif zay tsy nieritreretin'ny fanjakana rehefa miteny zany le fanjakana hoe 0 ariary le mampiditra n'lay mpianatra any an-tsekoly dia mampirisika n'lay ray aman-dreny miteraka rispo eo amin'lay ray aman-dreny zany zay zavatra zay ka ny fiatraikan'ny covid ny mety maridrefy ny refesin'ny fanjakana amin'le fanafoanana n'lay sara ny fampidirana an-tsekoly kanefa teo alohan'izay efa nisy maridrefy afany toetra tamin'ny taona maro volana maro dia le hoe tsy fananana ny etomanana mihitsy hampianatra n'le zanaka fa netaeta betsaka ka vokatra zay zany rehefa tsy misy ny etomanana na de tianao azy any ampianatra ny zanaka ao an-tsekoly dia aleo mampiony tena mandresy lahatra n'le ankizy hoe andanantsika manao ny asantsika fivelomantena aloha fa rehefa misonitra mifarim-piainatsika miverina an-tsekoly nareo rakizy noho izany ndao tsika ifofotra hitady ndao tsika hijery ny etomanana de rehefa miresaka de mba tsatroko anareo zanako reo hianatra fa ny etomanana ny tsy misy rehefa mifankahita ny ankizy samy ankizy manontany fa manino ny ridy tsy mianatra fa manino lany tsy mianatra dia tsisy vola dadanay sy mamanay izany tsy afaka mandefanay any ampianarana rotorotika tokoa ny fonao amin'ny maray aman-dreny maheno an'izany fa tonga amin'ny atao hoe akory atao kanjo inona ny tranga nandrefa napa-kevitra ary lay fitondram-panjakana foibe hoe foanana ny fandoavana vola amin'ny fampidirana n'lay ankizy any an-tsekoly topokafaliana tokoa le ray aman-dreny na eno an'izay ka na ny fiatraikan'ny covid na ny tsy fiatraikan'ny covid dia voadingana avokoa tao anatin'izany
ny fiatraikan'ny covid moa zany de le hoe niena ny etomanana fa ny tsy fiatraikan'ny covid de le hoe efa tsy nanana n'le etomanana tram'izay mihitsy no tsy nafanana mpianatra nle akizy niteraka rispo zay ampianariko ny zanako fa sararynisan'zany a fanapa-kevitra zany rehefa napa-kevitra le ray aman-dreny a hanoratra le zaza an-tsekoly eo ny tena grave lasa izy nakany ampianarana soratako ty zanako ty ny tao ampianarana ny tompona ndraiky la tany amin'ny établissement tsy nametraka masotsivana ntsony koa tao am'le hoe ampianarina ve retako izy reto sa tsy raisina ve sa tsy raisina fa no le fanapa-kevitra hoe 0 ariary ny sanda ny fampidirana an-tsekoly dia raiso avokoa zay tonga ao anatin'ny sekoly mpanjakana ray zay anankiray faharoa nidirana any amin'ny sekoly mpanjakana dia mety amin'ny alalana concours hoe nanala fanadinana CPE de afaka 6e dia miditra any amin'ny sekoly mpanjakana na mety niandra atao amin'ny sekoly mpanjakana ihany nanomboka tany amin'ny taona voalohany hatramin'ny taona fahadimy fa rehefa tonga teo amin'ny fanalana fanadinana afaka CPE fa tsy afaka 6e voatery ny ray aman-dreny namindra n'ilay ankizy tany amin'ny tsy miankina nanao 6e ina fanapa-kevitra ny raisa fanjakana mamaim-poana avokoa ny fisoratana anarana mahazo misoratra anarana amin'ny sekoly tia nidirana ny ray aman-ny mahazo manoratra anarana zany amin'ny sekoly tia nidirana ny ray aman-dreny ny vakitsika mihitsy zay fanambarana zay tamin'iny fotoana ny voahan'ny fala-kevitra ministra iny tamin'ilay resaka tatitsy faly le ray aman-dreny zay nieritreritra hoe ity zanako ty tokony nanohy teny anivo ny sekoly mpanjakana mba sitrany ay satria manana zanaka telo mianatra karaha telo any amin'ny tsy miankina avokoa mavesatra zany raha ohatra ka tapa-kevitra fa hoe afaka miverina misoratra any amin'ny sekoly mpanjakana tsy hoahako any amin'ny tsy miankina ny zanako averiko amin'ny sekoly mpanjakana mitombo ny isan'ny ankizy misoratra anarana any amin'ny sekoly mpanjakana satria sady maimaim-poana le fisoratana anarana no lay fepetra sy masotsivana rehetrarehetra ohatra ny toetra tery aloha lasa ohatra nisy hoe finiavan'ny fanjakana hapiditra ny zaza an-tsekoly noho izany foana ny tany amin'ny sekoly tsy miankina fa ny azakazaka nakaty amin'ny sekoly mpanjakana avokoa ny zanaky ny malagasy rehetra no nino teo aloha le fiatraikan'ny covid zay manary sarotra amin'ny atao hoe any anjehana ny ekolazy any amin'ny sekoly tsy miankina dia nanapa-kevitra hoe alo afindrany amin'ny fanjakana fa sady mamem-poana ny sara-pampidirana no tsy de ahitana masotsivana enjana firotsony ny fampidirana sy fandraisana mpianatra tamin'ity taom-pianarana 24 raika amin'ny 24 ty roa zay misy maro be ohatr'izay ataontsika hoe impact tsy nieritreretina ataoko hoe mafy loatra le fiterenako hoe négatif fa tsy nieritreretina na tsy nitombanana meloa tao anatiny lay fandraisana le fanapa-kevitra ina am'izay ny zavatra mitranga raha ohatra ka atao hoe fanalefahana ny oetomanana amin'ny fampidirany ray aman-dreny mpianatra an-tsekoly le izy zay zany atao impact positif dia niteraka zavatra hafa ihany koa na ho an'ny ray aman-dreny na ho an'ny tompona ndraiky te anivo sekoly satria zao am'izay ny toy nazota ary le ray aman-dreny nandefa n'le kizy any ampianarana tonga any ampianarana izy le ray aman-dreny andeha hanoratra ny naranjanany gaga aloha tao amin'ny sekoly samihafa fa misy fahenona fandoavam-bola ihany kay rehefa tonga eo am'ilay sekoly ina no miteraka an'izany mazavaiko rehefa aveo fa le fahatara le ray aman-dreny zany de hoe mila mandora ialina riary hoe vo afaka miditra io ray alina riary io a varamangatsika ny tamin'ny toandasa tsy afaka misoratra anarana raha tsy voaloha le ray alina riary le zana mety tsy niandra atao kory tamin'ny toandasa fa tamin'ity izy hoe apiditra le zaza ao fa mipetraka eo le ray alina riary ahoana moa zany no varomangatsika ny zavatra tamin'ny toandasa ho an'le efa teo fanga moatsy hoe maimam-poana le saram-pianarana maninona no lasa loavana ray alina riary ka antranga zany efa ndraisantsika teto anaty fandarana teo anivony CEG razaka teto ambatonrazaka
Mifampiresana tamin'ny tompona andraikitra ny sorona aloha ilay petadrindrina hoe mandoray alarary fa de raiso avokoa fa maimaimpona ny fampidirana. Voaray le mpianatra. Voaray le mpianatra mitombo ny isa ao anatin'ilay établissement. Miakatra zany ny effectif miakatra ambony be. Fitraikan'izay mitombo ny isan'ny zaza any anatin'ny efitrano fianarana mahatratra 20, mahatratra 100. Satria manino? Miakatra le fisoratana anarana. Faharoa, misy klasy ohatra ny 3e izay narisarisa ny fahafahampanadinana ohatra dia betsaka ny namery-taona vokatr'ilay zavantranga tamin'le Covid dia tratra n'ilay avy ato amin'ny taona faha-efatra izay nisonitra anka tsetsina ilay efitra zany satria manino mifangaro ao ny tsy afampanadinana tsy afaka BEPC sy ilay vonisonitra avy any amin'ny taona faha-efatra manamaro an'ilay isan'ny mpianatra miampy an'ireo vonifindra no ilay fisoratana anarana na ireo voatonga ihany koa no ilay farisiany ray aman-dreny hoe mamaim-poana ny fampianarana. Zay ataontsika hoe andao tsy ataontsika hoe impact négatif ary fa andao atao hoe impact tsy nieritreretina. Ny fibosesehan'ilay mpianatra mameno an'ilay efitra zany vokatra zany antony rehetrarehetra resantsika zany hoe ny fahazotoany ray aman-dreny, ny famindrana ny zanaka avy any amin'ny tsy miankina nanakaty amin'ny fanjakana, ny fiakarany taona faefatra ao amin'ny taona fahatelo ary ny tsy fahafahampanadinana tao amin'ny taona fahatelo noho ny Covid teo sy ny fampianarana zay tsy de tena nisotra loatra nampiena ny tahany fampanadinana petsaka ny namerina klasy. Reo zany ataontsika hoe impact tsy nieritreretina. Ankoatran'izay dia misy ihany koa ny ataontsika hoe fampiasana n'ireny toerana reny izay tsy voahomana mialoha arak'ilay fanapa-kevitra raisina tany amin'ilay firan-kevitry ny ministra ny fandraisana n'ilay mpianatra zany hoe lay impact lay décision tsy voahomana mialoha zany hoe efa nivoaka les décisions vo niezaka isadapter amin'ilay décision ny établissement fa tsy hoe no manina aloha ny établissement hiatrika an'izany vo niraisina le fanapa-kevitra. Ny ombo zany lasa ny ariana ny sarety tao anatin'le fanapa-kevitra sarety ny lasa aloha hoe maimaimpona ny fampidirana mpianatra fa le fetraika an'izay tokony efa no manina mialohany le andraisana zay fanapa-kevitra zay hoe manahoana ny fotodrafitrasa andraisantsika an'ireo mpianatra ireo raha atao maimaimpona ny sara. Zay le tiako tenena hoe alaina ambony alaina ambany aloha le fanapa-kevitra vo raisina fa tsy raisina avy amin'ny alalana zavatra anankiray parametre ray nentina akana fanapa-kevitra nefa miteraka impact maro be ao anatin'ilay tontolo ny fampianarana rehefa eny an-kianja ianao, rehefa tena eny amin'le sekoly ianao hafa mihitsy ny impact an'izy fa mety hoe tany anatin'ny eritreritra de teo mambahoaka de andao atao an'izao ty de iny impact anankiray iny fotsiny jerevana hoe ny impact positif an'io de falina ny ray aman-dreny satria tsinjovintsika izy amin'ny vola mivoaka avy any am-posiny de atreo ihany ny eritreretiny le mpitondra hoy aho ho zaho no miteny an'izay hoe mety zay lay nijerevan'le mpitondra fanjakana ao fa raha ohatra izy ka nijery parametre maromaro mety nijery izy fa namaivany angamba hoy aho ho zay fa mety ho zay mety ho zay fa leo raisiko ho anazy eritreritra zay fa tsy hoe zay le eritreritra le fanjakana fa raha ohatra ka tsy takatry le fanjakana zany zay de anjarantsika no mitsara n'le mpitondra amin'ny fanapa-kevitra zay raisiny fa andao ataoko hoe za no miteny hoe tsy nijereny sy tsy nieritreretina zay impact hafa zay fa lay impact positif ihany no nieritreretiny hoe raha mandray ty fanapa-kevitra tsika de ho faly amintsika ny ray aman-dreny mpianatra satria manino mitsinjo ny kitapo ivoahan'ny vola any amin'ny ray aman-dreny tsika amin'ny ty taom-pianarana 20 raiky amin'ny 20 ty fa ny zavatra hafa de tsy voatsinjo ao anatin'izay ary tena grave mihitsy lay impact aty amin'ilay pratika zany satria
nandray le fanapa-kevitra oa tsy nomanina mialoha lay aty am'lay ataotsika hoe hiaran'zay fanapa-kevitra zay ny établissement eo anankiray fotsiny zao ohatra rehefa mitaraina le ray aman-dreny de ny hoe ny zanakay mipetraka ambony tany tsy misy w de namariniko zay maly efa ahoana tokoa moa zany a ho anareo tompona ndraiky sy atonivon'ny sekoly no hanekena fa misy mpianatra eto atapy-tanàna nambatondrazaka fa tsy hoe any ataontsika hoe miala 70 kilometatra na 20 kilometatra fa mbola eto atapy-tanàna isy mpianatra hipetraka ambony tany na hitsangana fa tsy mipetraka ambony w ao anatin'ny sekoly efitra sekoly lakilasy anankiray mitondra fanazavana ny tompona ndraikitra ary tena nanome fanazavana marina nisy tokoa zany nisy le izy fa ny azanay namahana anazy satria zao ny antony niteraka an'izany rehefa tonga ny entana avy any amin'ny fitondrana foibe dia ny efitrano taty amin'ny sekoly no natao magasin de stockage n'ireo entanareo rehefa mbola tsy nizaraina aloha le izy ny tranony sekoly dia tsy naharaka ny fitombon'lay fisoratana anarina satria ny tombo be zany le fisoratana anarina noho izany dia betsaka ny mpianatra nefa ny efitrano tsy naharaka ny efitrano sasany any koa dia mbola feno entana zay tsy maintsy mbola taterina aloha alana mba hahafahana mamadika azy ho efitra sekoly misy ndray ny efitra zay voavadika ho efitra sekoly fa ny w ndray tsy naharaka ny antony tsy ny omana am'lay hoe fitombon'lay mpianatra ho tonga ao anatin'lay sekoly mialohan'ny voan'le fanapa-kevitra hany ka tsy naharaka ny efitrano zany de voaterina amorona efitrano hafa nalana reo entana tam'ireo efitrano zay tokony lakilasy zany a fa nasiana entana ny esoriny reo rehefa libre reo de tsy maintsy mamorona w zany ho an'ireo saly reo zay tsy prévu tany aloha tany zany ary tsy nisy ny enti-manana ho any zany namen'ny fanjakana fa rehefa mivoaka le fanapa-kevitra zay vao mamorona ny tsy misy de merde ozy tsika zay ilay tompona ndraiky teo anivon'le sekoly manaraka tsara nareo na lay 16 milliards d'ariary resahan'ny fanjakana azy atreto aloha dia rehefa ho avy fa mbola tsy tonga am-pelatana le taona hanomboana le fampianarana efa mandeha tanareo am'izay mahatonga antsika le miteny hoe ny saretiny lasa lohany omby le fitondram-panjakana mandray le fanapa-kevitra zany tokony efa nanapaka aloha hoe reto avy ny editsika miamortirana zany fialany zany vola rehetrarehetra zany ao anatin'lay fampidonana n'lay seha-pampianarana zay tsika vao mandray le fanapa-kevitra hoe maimaim-poana mifampidirana an-tsekoly fa raisina aloha le mesure le fanapa-kevitra am'lay ataotsika hoe fitiavana ho mambahoaka dia rehefa avy eo am'izay zay vao atao zay hampisy ny solution rehetrarehetra de alasa le tompona ndraikitra ny anivon'ny sekoly zany no de merde mitadiny vaolana am'le fotoanany resahana ny rany segerazaka zany resantsika ny tranony segerazakany no nametrahany epp manara-penitra ny mpiandry ny epp manara-penitra nametrahany gardien zay zany vao maka lay tompona ndraiky teo anivon'ny sekoly hoe averenao aminay le trano nametrahanareo gardien fa ny refitrano ary tsy maharaka noho ny fitombon'ny mpianatra zay le tiako tenenina hoe tokony nomanina aloha lay toerana sy ny zavatra rehetra iatriana an'zay zay le fitondram-panjakana vao nandray le fanapa-kevitra hoe tsy misy ho fandoavana n'le droit fa zava-misy maiky ideka le fanjakana hoe aha tsika de nandray fanapa-kevitra fa fanana ny sarany mpampidirana nefa mifetraiky an'izay amin'ny lafiny samihafa raha ohatra zany ka tonga ny enti-manana manetsina mibanga avy any amin'ny fitondram-panjakana tonga mialoha dia nanana ny entina miatrika an'izay lay tompona ndraikitra teo anivon'ny sekoly fa ny zava-nisy miainga amin'ny 0 ariary lay établissement aloha
amin'iny fotoana iny zany hoe le fahazarana ny toetra teo amin'ny fampidonana amin'ny fampianarana atramizay zany lasa nivadika 0 ariary avy atrany hoe raha mpiodina ny sekoly ianao dia misy aloha nety manana voaray ianao avy amin'ny alalan'ny inscription ataon'ny ray aman-dreny dia ireny no entina mampiodina n'le sekoly reny ny afahanao mametraka an'ilay zavatra rehetrarehetra fiatrehana sy andraisana n'le mpianatra ampidonanao ny fampianarana eto nefa ny foanany fitondram-panjakana l izy 0 ariary avy atrany mivantana zay teneniko zay ny atao hoe tsy mivantana raha ohatra ka raisina le fanapa-kevitra adiny ve sa no dina tsy hita fa ny mpampianatra rehetra eny anivon'ny sekoly eny ka tsy mpiasa mpanjakana avokoa fa misy ny karamaininy ray aman-dren'ny mpianatra ary reo dia avy amin'ny alalan'ilay fandoavana n'le vola aty ampidirana no mampirindra an'izay isataona efa fantatra ny ray aman-dreny zany hoe ohatrinona ny fandraisana antsarany am'ireny mpampianatra izay tsy karamainy ny fanjakany reny saingy zao ny fitenenana zany fa hoe tsy mandoa vola eo amin'le fampidirana dia manafoana ao anatin'ny sainy ray aman-dreny ny fandoavam-bola mihitsy ho an'ny sepam-pianarana ary dia foana ao anatin'izay lay volalohany amin'ilay fram mikropaka ny établissement zay mahafantatra fa hoe misy mpampianatra fram ato anatiny ity sekoly adidiko ty inona zany ny vahaolana inona zany ny hevitra voatery mampiantso ny ray aman-dreny lay tompona andraikitra isaky ny établissement hoe aloha ifampiresahana le izy fa tsy tafavoaka ty na le fampianarana ny akatso na le ray aman-dreny a sensibilisena am'le hoe miverina am'le mahazatra tsika efa tsy tafavoaka zany hoe le fanapa-kevitra raisiny le fanjakana tematemaka eto zany dia lasa kopay anankiray a manapotika n'lay ataontsika hoe fahazarana amin'ny fampidonana n'lay tontolo ny fampianarana satria le fahazarana ao a foananao ao anatin'lay sain'le ray aman-dreny aminy zany rehefa tsoahany iny a de tena hoe aotra zay ny dikany aminy ny fanjakana zany mameno ny banga le fanjakana nefa zany rehefa nanao an'lay fampitambo avao a zay ngamba vao mety tonga saina ary nahatsapa ny fiatraikan'le izy hoe hafahafa tokoa le izy de namery teny moramora hoe ary amin'ny 3 volana faharoa dia averina lay fandoavana niny mpampianatra fram satria naniny nanomboka nahatsapa am'izay zany hoe lay fakana fanapa-kevitra tematemaka tompoko dia nanakorota zavatra eritrereto hoe mieritreritra ianao fa iazakazaka ka fidinana daholo le fiazakazahana izy ianao mahazo aina tsara kosa fa midipidinana be ty azakazaka atao ty tsisy naplara ohatra mbola tsisy mihitsy fa de tena hoe tsotsorika midiny ty azakazaka raha tosika kanjo tonga eo aloha eo anao a mitraka tampoka le izy ohatra ny akatra eny amin'ny rovo ianao nefa zany mietrehitra andao iazakazaka fa fidinana be ngely lalany tsisy problème fa tonga dao nan'olona atao hoe tena tsisy tanjaka ntsony ary fa hoe any amin'ny fitopolo taona mety tsy hanarisarotra anazy kazakazaka mity
ay tonga ry ampivoany ary mitraka ohatry no any amin'ny rova le izy iazakazaka ary ve le olona sa hijanona tsy azakazaka izy efa nanapa-kevitra raha fidinana zany fotsiny kosa hatrany amin'ny arrivé andeo mba hiazakazaka koa ay tampotampoka eo misy miteny misy fiakarana be eo aloha ao nasina fiakarana le izy na vily am'le miakatra fiakarana iny le lalina fa tsy nitoizana nidina ntsony eny ampivoany eny zany le olona vao matsapa hoe takizay tsy nazakazaka ve fa ho sepotra eo ara hiakatra amin'iny inona zany ny fiatraika an'izay any am'le ray aman-dreny fiatraika an'izay any am'le ray aman-dreny dia tsotra enatra aloha anankiray faharoa amorona ny tsy misy enatra satria maninona raha ohatra ka tonga le telo volana faharoa tsoahanao lay akizy satria hoaniny aty amin'ny district ny Ambatondrazaka fotsiny ohatra zao ny raisiko a zany telo volana faharoa zany dia milatsaka tanteraka ao anatiny atao hoe maitsoahatra ny fahatongavany maitsoahatra aty dia midika fahasahiranana tanteraka rehefa maitso ny ahatra ahoana moa ny atlianao an'izany telo volana faharoa zany ao anatin'ny ahatra maitso fahasahiranana tanteraka zany eo no mahatonga atsika zany mametraka ao anatin'izy hoe lay fakana fanapa-kevitra tematemaka dia isan'ny zavatra anankiray mamono an'ilay ataontsika hoe fiainam-piarahamonina mihitsy eritreretange le akizy zany efa hoe ny anatra tsika tonga ry amin'ny telo volana faharoa janona ny trano ndray ifanena am'le ray klasy eny an-dala fa maninona ny telany tsy mandeha mianatra ntsony na izy ary mety tsy amaly fa ny tany ny jereny aleo ny nondrika enatra ao anatin'ny fiarahamonina ho an'ny ray aman-dreny nefa mety tsy afaka anoatra izy satria maitso ny ahatra aiza moa ny ahitany an'le tomanana am'izany aniza ny faoty am'izany ozy morsidy le fanapa-kevitra andraisina tary aloha hoe na lefa alohan'ny ombo ny sarety noho izany tsy voahomana lay impacta tsy voahevitra zay le ataoko hoe impacta négatif an'ilay décision niraisiny fitondram-panjakana atao anaty filakevitry ministra fitondram-panjakana fohy be no nandray ny fanapa-kevitra iny lasa tsy maintsy mitady ny hevitra rehetra ny tompona andraikitra eny anivon'ny sekoly andresena lahatra n'le ray aman-dreny afany le fampianarana miodina dia inona ny zavatra mitranga miresaka tamin'ny proviseur ny lycée resaka tamin'ny talien CEG maly ny en'ny lycée dia namora ray aman-dreny ny mpianatra mihitsy dia nanapa-kevitra ametraka hoe tsy possible raha tsy alohanareo le volan'ny mpampianatra fram dia mijanony ty fampianarana ty satria inona ny antony amin'ny tare marika atsika afahantsika mahatakatra hoe atraiza lay fiatraikany izy ankolaka tao anatiny nandraisana le fanapa-kevitra izy misy fiatraikany vantana ary misy fiatraikany ankolaka le fiatraikany ankolaka zany dia le fiatraikany izy any amin'ilay mpampianatra raha raisiko zao ohatra ny mpampianatra eo anivon'ny lycée raha no avy manana eto Ambatondrazaka dia mahatratra 2 mpampianatra fram ao anatiny zany sekoly zany raha ataotsika hoe napetraka alohan'ny sarety ny omby zay le teneniko teo hoe mialohan'ny andraisany le fitondram-panjakana n'ilay fanapa-kevitra dia efa nomanina aloha ny terrain rehetrarehetra dia tokony ny teny izy hoe firy ny mpampianatra fram zay tsy azo idivirana mihitsy atao anatin'ny sekoly raisitsika ho mpiasa-panjakana zany reo fa tsy zay ne nataon'le fanjakana fa mijanona sy mitoetra ho mpampianatra fram reo 2 reo amin'ny fomba ahoana ny ampijanonanao mpampianatra 2 zany tsy mpianatra satria tsy misy le vola aloha aminazy noho zany tsy mampianatra izy ka andeve le fampianarana ao anatin'ilay sekoly 2 ao anatin'ny lycée zay mpampianatra 2 zay efa ila ifanasaka am'ireo ataotsika hoe mpampianatra raikitra mifanjakana zany hoe fonctionnaire 7 ny isany amin'ny mpampianatra eo amin'ny 2 zany 20 zany
de vaky sasaka io satria azadinoana fa mbola misy ny any amin'ny administration zay karamainy ny fram vaky sasaka ny atoan'ny fanjakana sy ny atoan'ny ray aman-dreny ao anatina lycée anankiray zay tsy nieritreretina ho iaho ataoko hoe ho zafo ana zany rehefa miteny an'izay tsy nieritreretina zany rehetra zany fetraiky an'le izy ankolaka zany rehefa tsy mivatana hoe rehefa ndraisina fanapa-kevitra mifatraiky amin'ny vatana de faly ny ray aman-dreny fa tsy misy tokoa le fandoavam-bola eny anivo mifampidirana ny mpianatra fa nipetraika an'izay ankolaka rehefa aveo zany rehetrarehetra teneko zany hoe mitaraina ny ray aman-dreny ny faly ny ray aman-dreny hoe tsy misy vola aloha fa mitaraina le tompona ndraikitra eny anivon'ny sekoly noho ny fampianatra fram zay lasa tsy mandray vola de zao raisitsika zany lay ataotsika hoe karama le mpampianatra fram ny mpampianatra fram ao anatin'ny lycée zao ohatra ndraisitsika dia mandray 300 000 ariary baka plus 3 reo 300 000 ariary isam-bolana mandritra ny 10 volana raha ataotsika ny compten'izay hoe 300 000 ariary ampitombotsika 2 ampitombotsika 3 volana de manome 96 millions d'ariary 96 millions d'ariary ny vola omen'ny fanjakana am'ilay izy ny teny hoe misy 16 milliards d'ariary raisy ny fanjakana alefa ampidionana amin'ny fampianarana any anivon'ny sekoly 11 milliards d'ariary zany 16 milliards d'ariary zany rehefa zarainao amin'ny sekoly manerana amin'ny Madagasikara raha ny lycée fotsiny zany resantsika de 11 millions FM 11 millions ariary no tonga ao amin'ny fefi an'ilay ny razy moa zany association rehefa aty amin'ny lycée 11 millions d'ariary no azo avy amin'ilay 16 milliards d'ariary ny teny le fanjakana hoe zay de nanokana 16 milliards ariary iatriana an'izany noho le fanafoanana n'ilay sara-pampidirana sy nenene fa zao le 16 milliards ariary rehefa zarainao isaky ny établissement ho an'ny lycée fotsiny eto amin'ny district Ambatonzaka zany lycée Ranoavy manana 11 millions ariary no azon'ilay sekoly am'ilay 11 millions ariary raha zarainao amin'ny isan'ny mpianatra mianatra ao amin'ilay lycée de manome 10,000 ariary maherikely eo isaky ny mpianatra zany no hoety manana mandritry ny taona amin'ny fampidonana fampianarana ao anatin'ilay sekoly ina ny vitany 10,000 ariary fidianana lacré fidianana éponge anakaramanao mpamafany trano satria tsy afaka hianatra amina trano misy parasy ny mpianatra ny fiambenana ny établissement lany zay de tapitra tsy mbola tonga any amin'ny resaka fikarakarana ny atota taratasy na fanadinana sy nretrarehetra ny examen blanc sy nretrarehetra ao anatin'le izy tsy mijery an'izany tsika de fa tsy ampy le izy be ampanonana ny 16 milliards ariary tenen'ny fanjakana fa rehefa tsy njaraina any amin'ny sekoly reny 11 millions anen'ny lycée Ranoavy manana 11 millions ariary zany ho an'ny taona 10,000 ariary isaky ny mpianatra zany ny atao hoe sara-pikarakarana n'ilay fampianarana ao anatin'ilay établissement ety nefa tsika mametraka hoe karaha mampianatra fram fotsiny mandritra amin'ny 10 volana de efa mahititsika 96 millions ariary ny resaka fiambenana sy ny fanadiovana mandray 200 000 ariary ny gardien sy ny mpanadio eo anivon'ny lycée isam-bolana miisa efatra izy raha ataotsika ny 12 volana satria tsy maintsy miasa foana izy mandroma tsisy an'izany hoe fiambenana de 10 volana de ao anatin'ny 2 volana tsisy ny fampianaranao de tsy ambenanao le établissement vao meloza raha ampitombotsika 12 efa mahita 9,600,000 ariary 9,600,000 ariary raha ohatra ka raisitsika indray ny ataotsika hoe ny fotoana ampianarana ivelan'ny faritan'ny lalàna
satria ny fampianarana dia misy ora ajaina faritan'ny lalàna le 20 heures io zany faritan'ny lalàna io hoe ny mpampianatra anankiray dia mampianatra adiny zao raha ilaina zany ny fampianarana mbola itoy ivelan'izay mba hahafahana manome an'ilay ataontsika hoe fahafahapo amin'ny abetsahan'ny mpianatra satria eo le tsy fampin'ny mpampianatra raiso tsara ty zavatra ty zay le teny antsika hoe ny zavatra nanaitra an'le fanjakana nandraisana an'le fanapa-kevitra tematemaka oa dia tsy nijery an'ilay hoe efa nisy olana nge teo aloha e ankehitriny le izy resahantsika daholo fa tsy hoe le covid ihany makely an'ilay kitapom-bola ny vola voaka avy amin'ny kitapom-bola n'ilay ray aman-dreny no jerena fa misy antony ange ho an'niteraka an'le tsy fampianarana an'le ankizy tany aloha tany dia ny hoe tsy fananana ny entimanana mihitsy satria ny fitakinana ny entimanana teny anivon'ny établissement dia noho ny antony maro miteraka an'izany fitakinana zany sarany zany tamin'ireo ray aman-dreny ny tsy fanompirian'ny mpampianatra dia isan'ny anankiray tena goavana tao anatin'ireo fitakim-bola tamin'ny ray aman-dreny teo amin'ny tontolo ny fampianarana teto amintsika satria tsy maharaka ny mpampianatra raisy ny fanjakana ho an'ny établissement misy aloha zay azava le ohatry ny ahoana moa zany le tsy maharaka le tiatsika teneniny eto aloha nga mba faritako kely le izy mba hazava kokoa hoe inona ny tiako atongavana le tsy maharaka resahako eto zany dia teboka anankiroa tsy maharaka ny mpampianatra satria tsy ampy nisan'ny mpampianatra raisy ny fanjakana raha valopolo zany ohatra zao ny lycée ny tokony mpampianatra ilainy dia ny 2 am'reo karamay ny ray aman-dreny ny mpianatra zay zany aloha fa tsy maharaka anankiray zay zany hoe tsisy mpampianatra maharaka mihitsy handray an'ilay fampianarana akoatran'izany dia misy personnel ao amin'ny administration an'ilay sekoly ny fanjakana koa dia tsy manao recrutement an'ireo personnel amin'ny adminareo zany hoe tokony mandray olona izy hikirakira ny lafiny fitantanana ny sekoly le fandrarana ny sekoly zany tokony manao recrutement an'izay zany ny fanjakana hoe misy fonctionnaire ho apetraka eo amin'ny toerany économe ohatra na ny surveillant général na ny surveillant na ny proviseur na tsy fantatra zay apetraka ao anivon'ny sekoly reo zany tokony hoe olona manokana eo amin'ny tontolo ny administration na ireny tompona ndraiky re anivon'ny zap anivon'ny sisco am'ireny administration reny zany fa inona zava-misy lay mpampianatra zay ny raisina ty amin'ny tontolo ny fampianarana ihany no napetraka am'ireny toerana ireny hany ka mbola miteraka fahabangana eo am'le tontolo ny fampianarana koa zay zavatra zay hoe lasa miasa eny anivon'ny sisco lay mpampianatra zay tokony hampianatra eny an-tsekoly na lasa nianatra eny anivon'ny draine le mpampianatra tokony hampianatra eo anivon'ny sekoly lasa personnel any amin'ny admin izy zany noho zany foana indray le toerany ato amin'ilay fampianarana dia rehefa mialao izy dia inona ny atao maka mpampianatra firamma indray tsika manetsina amin'ny banka zay miteraka ny fiakarany volalohany ray aman-dreny ao anatin'ilay kitapom-bola ampidonana n'le fampianarana ny taona mitombo isa-taona misy mpampianatra mandeha misotro ronono tsy manao recrutement ny fanjakana noho izany tsy voasolo le mpampianatra mandeha misotro ronono dia tsy maintsy mitady mpampianatra firamma indray lay établissement mameno mibanga mandra-pahananana ny solony iny avy any amin'ny fitondram-panjakana tsy arakaraka ny fandehanany mpampianatra misotro ronono zany ny isan'ny mpampianatra recruté amin'ny fanjakana hanetsina mibanga sy manala n'ireo mpampianatra zay tafiditra any amin'ny sehitry ny administration hiverina ty amin'ny tontolo ny fampianarana zay le tsy fampina daholo zay efa nisy teo fa rehefa niraisina lay fanapa-kevitra atematemaka dia hitatsika daholo ny fiatraikan'izay zay le izy fiatraikany akolaka fa tsy le tonga dia mivantana hitatsika daholo zany noho zany tsy ampy ary lay mpampianatra tsy araky ny tokony ho izy ny isan'ny mpampianatra ao anatin'ny établissement anankiray satria ny tombo ny isan'ny mpianatra lasa raha ohatra ka ataontsika hoe classe de 3e ohatra ty teneniko ty hoe raha anankiroa izy ny teo lasa mety mitombo anankitelo ohatra zay dikan'izay rehefa mitombo anankitelo izy dia misy orana fampianarana mitombo ho an'le mpampianatra zany
voatery zany le établissement mampiatra ny atao hoe heure supplémentaire ao anatin'ny sekoly ho an'ny lycée zao ohatra zay ny fampiresahana maly de mampiatra trany amin'ny 50 ora ny fampianarana ampony ampanga zany hoe heure supplémentaire zany tsy ao anatin'lay compte-ny lalàna am'fehn'le fampianarana hoe raha mbola mampianatra amboniny ty ora voafetry ty reto mpampianatra reto de mivadika heure supplémentaire le izy ao anatin'izay zany tsy maintsy mitady ny ento manana indray ilay eo anivony établissement io 150 heures lazayntsika io nefa isan-kerinandro zany hoe ao anatin'ny ray volana io zany de ampitombotsika efatra indray mahatratra 900 ora isam-bolana zany ny supplément an'lay fampianarana noho n'inona noho ny abetsahany mpianatra ary noho ny tsy fampiny ny mpampianatra dikany mila etomanana zany de ataontsika regny kady zany ohatry ny ahoana mipetraka zay taremarika zay soraboly zay raha 150 heures par semaine zany heure supplémentaire ho an'ny lycée 900 ora ao anatin'ny ray volana de ampitombotsika 10 volana satria 10 volana ny faretan'ny taom-pianarana raha raisitsika saran'zay eo amin'ny sehatra ny fampianarana dia manodididina ny 530 isan'ora zany ny ampianaran'lay mampianatra rehefa mihoatra le ora tokony ampianarana kanefa mbola tsy maintsy mampianatra izy de raha ataony kajin'zay rehetrarehetra zay dia mbola mahatratra 21 millions ariary ataotsika zany le total am'zay rehefa aveo hoe ho an'lay mpampianatra fram roa amby 30 mandritra amin'ny 10 volana 96 millions d'ariary ho an'lay personnel mikarakara ny fiambenana sy ny fanadiovana 9 millions 600 000 ariary ho an'lay supplément aty am'lay sehatra ny fampianarana mahatratra 900 ora isam-bolana dia tafakatra 21 millions d'ariary ao anatin'ny 10 volana raha mpifanapitsika zany reo rehetrarehetra reo de manome 126 millions d'ariary ao anatin'ny taom-pianarana anankiray zany na le fianarana zany mikatso na le fianarana mandeha hina ny hevitra ao anatin'izay voajeryn'ny fanjakana ohatry zay isaky ny établissement ve lay problème mialohan'izy hatray ny fanapa-kevitra iny sady hoe alefaso de zay poany any an-damosiny ny tompona andraikitry anivony sekoly ny fimenomenoana ny ray aman-dren'ny mpianatra raha ohatra ka maka vola sy notran'izany izy raha ohatra ka jerentsika ny isan'ny ray aman-dreny ao anivon'ny établissement ny lycée Ranoavy-Manana mahatratra eo amin'ny 2 ny ray aman-dreny rehefa nanao nkady zany ny tompona ndraiky teo anivon'ny sekoly dia nahita hoe eo amin'ny manodididina ny 63 000 ariary isaky ny ray aman-dreny eo zany ny tokony mitotona zay zavatra zay fa nisy kajikajina kojakoja samihafa nataony zareo fanampiny zany hampirindra n'lay tontolo ny fampianarana dia ny faritany teo anivon'ny établissement hoe 70 000 ariary isaky ny ray aman-dreny no ety manana de mandeha ty fampianarana ity na tsy mandeha ty fampianarana ity rehefa tsy mandeha zay fandoavana an'izay ny tany satsika an'izany de zao mba hatsapany le fitondrana foibe hoe rehefa ndray fanapa-kevitry nareo de dinio aloha fa misy paramètre maro ivelan'le resaka populisme tokony jerena vao mandray fanapa-kevitra navory ary le ray aman-dren'ny mpianatra
am'ray mandreny mpianatra 2 eo amin'ny 700 ny tonga nasaina ny safidy hoe iza ny manaiky iza no mandaa amin'ny fanaovana an'izay de nisy ny nanaiky ary nisy ny nanda ho an'le ray mandreny mpianatra ny vahaolana hitan'ny établissement zany de hoe aleo mba atonga le tsy ho vesatra mianjady mafy be ndray mipoka any anivony ray mandreny mpianatra le 70 000 ariary dia 02 io ary ny fandoavana azy mba ho maivamaivana tsika malagasy tena mametraka ho vaindoaka rena ny lafa mifanabiazana hoe ny arena sarobidy indrindra omena ny taranaka de mifanabiazana zay mivoaloaka rena ary noho izany dia tsy mitaretana mepaka ny ray aman-dreny raha ohatra ka hoe fampidirana ny zaza ny sekoly ny resahany fa eto amin'ity taremarika ity kosa manaintaina be any anatin'ny sofon'ny ray aman-dreny ny mihaino an'izany no ninona no le fanapa-kevitra zay ny raisy ny fitondram-panjakana tery aloha hoe maimaimpona ny fampidirana ny ankizy any an-tsekoly tadidionareo fa zay fanapa-kevitra zay ary nanalana n'lay hoe fiatoana n'le mpampianatra frama dia niteraka hafaliana any anatiny ray aman-dreny mpianatra rehefa aveo moa le fanjakana mo verina tamizy amin'ny telo volana faharoa ndray dia aloha le izy fa amin'ny telo volana voalohany any le izy ny tsy aloha entiko itenenana atsika mila fahamatorana le mitondra firenena le fahamatorana eto zany de tarafinao amin'ny fahaizana maka fanapa-kevitra ohatr' zany hoe mba tsy maimaiky atematemaka taitaitra tsy ampy fahamatorana le fakana fanapa-kevitra anyka manakorotana zavatra be da be ao anatin'le fiainam-piarahamonina ho an'le ray aman-dreny de hoe tsy rariny ty zavatra ataony ny eo anivony établissement ty ho an'ny établissement de hoe ahoana ny afana mampiodina nyty fampianarany tya tsy afa manoatra tsika zany raha tiatsika ny ampianatra anyreto zanaboaka reto de tsy maintsy miditra amina fanapa-kevitra ohatr'zao tsika avorino ray aman-dreny mpianatra ary de andao azavainy zany zavatra zany fa ny ray aman-dreny mpianatra de ohatr'zao mihaino anao manazava izy ty le taremarika ohatr'zao ty makatsy ty makary ty mety tonga hatramy fandresen-tahatra hoe raha ataony enkajy raha mpianatra anankiray ao anatin'ny lakilasy misy 10 izy zarao ary vola miatsika ny mpampianatra anankiray mampianatra n'lay ankizy 10 io fa rehefa ataonao nkajiny io a de eo amin'ny ataontsika hoe 10 ariary isaky ny mpianatra nge zany nomenan'io a mpampianatra io isaky ny mampianatra izy e raha ohatra maka anankiray zany tsika hoe mpampianatra taranja ohatra hoe tatara ohatra na taranja malagasy ohatra zany raha ao anatin'le fampianarana izy mety hoe adiny 4 ny ampianarany an'io sekoly io lakilasy anankiray tazomin'io a ohatra hoe mampianatra ny TA ohatra izy zany malagasy taranja malagasy raisitsika ohatra zay a reo mpianatra ao amin'ny TA reo ohatra misy 10 izy ndray klasy dia izy 10 reo zany raha atao nkajy am'le volomena le mpampianatra frama zay karamainy ray aman-dreny mpianatra io a alana le adiny 4 ampianarany azy isan-kerinandro a kajiny zay ho amin'ny mpianatra 10 sy ny ampianarana azy mandritra ny ray volana de mety ho 10 ariary isaky ny mpianatra ny alohany 10 ariary isaky ny ora isaky ny ora ampianaran'le mpampianatra raha mampianatra adiny roa zany izy a de 10 ariary mampianatra 10 ariary ny adiny ray adiny roa zany satria ariary zato zany ny alohan'ny mpianatra ray aminy izy mampianatra anazy ao anatin'lay hoe mianatra adiny roa an'lay taranja malagasy zareo ohatra zay teneniko zay rehefa ataonao ikajikajy io taritina lavabe de tonga am'zany zavatra teneniko zany mety fandresen-dahatra oetin'le mpanabe zay hoe raha azavaina aminareo ray aman-dreny ange de ohatr'zao io fandehan'io e zay zany le vola alairana aminareo mety ariary zato isan'andro le mpianatra anankiray iny mandeha mampianatra na ronjato e fa zao 7 arivo isan-kerinandro iny ohatra na ohatr'zao rehefa atao hoe le kajy fa ny olana ho an'ray aman-dreny de le mamoaka n'izy le hoe timanana mihitsy ange satria efa nampanatenainy le tompona ndraikitra teo amin'ny fitondram-panjakana foibe izy hoe maimaim-poana le fampianarana ny faneniny zay tao anatin'ny sofiny de manimba ny saina maneritseriny ary mety efa natonga azy nanao kajy hafa hoe le vola tokony alefa any amin'ny fampidirana an'le zaza alefa amin'ny zavatra hafa na le zaza zay tokony tsy andeha hianatra efa nampionony ny sainy lasa navelom-bola azy alefa mianatra indray ty zanako ty le enatra eo amin'ny fiarahamonina raha mandeha mianatra io nefa rehefa aveo misy sarany alaina any aminy de hoe tsy maintsy ho alako nefa zany le zanako be da be ny impact ao a
tsy mivantana ao anatin'le izy any anatin'ny fiarahamonina iainantsika any aka ohatra anankiray tsika miaino an'ilay fanazavany tompona ndraiky teo anivon'ny lycée ohatra le ray aman-dreny zay tonga mivory fa eo izy miaino mety ny teny izy oke iza zany manaiky de mety atao anatin'le manaiky izy na atao anatin'le mantara fa natao anatin'le manaiky ary izy fa rehefa mivoaka izy ivelan'le fivoriana dia miresaka amin'olona hafa zay mety tsy mananjanaka mianatra ao fa hitatarany an'le problème hoe zao nge problème manay tao navorin'ny mpampianatra teo anivon'ny établissement zay ny tompona ndraiky teo anivon'ny établissement ohatra fa tsy maintsy mandoa fitoaly zay eo anivon'ny lycée Ranoavimanana satria ty satria ty satria ty satria ty satria zao fa le olona anazavany an'iny resaka iny tsy voatery anana zanaka mianatra amin'ny lycée Ranoavimanana fa ny voarainy tao anatin'le fanazavany le ray aman-dreny zay mitaraina eo aminy amin'iny satria frustré an'le fanapa-kevitra andraisin'ny tompona ndraiky ka de hoe mandoa fitoaly iny mandoa fitoaly indray no entiny indray aman-dreny anankiray iny miresaka amina olona hafa mandoa fitoalina nge ao amin'ny fa tsy nazavainy hoe zao le hitsinjarana an'le fitoalina fa le fitoalina fotsiny no nitazominy de tonga am'le ray aman-dreny anankiray de tonga am'le mandoa fitoalina nge fanjakana nefa ny teny hoe inona tsy tokony mandoa volako maninona ny maka fitoalina fa tsy misy le fanazavana nazavaiko teo fa tonga de hoe le fitoalina fotsiny no maneno paritaka eran'ny tanàna le fitoalina misy tandroka misy rambo le tompona ndraiky teo anivon'ny lycée Ranoavimanana zay tsy naka an'le fanapa-kevitra hoe maimaimpona mifampidirana ny zaza-tsekoly amin'ny dito-ampianarana 24 raiky amin'ny 24 tsy isan'ny vory tao anatin'le filan-kevitry ministra tsy tompo-kevitra tamin'izany fa zao tratran'ny anjara ratsy mifanandrifo hoe izy ny tompona ndraiky teo anivon'le lycée androany zay hiaran'ny impact an'izay fanapa-kevitra ray sy ny mpitondro zay etiko tenenina amitsika hoe lefa kana fanapa-kevitra tematema ka misy fiatraikany be da be eny anivon'ny sekoly eny anivon'ny fiainam-piarahamonina zay feo zay am'izay mandeha aloha mihitsy antso monsieur le député tena mba jereo raha ngafa tsy mety mihitsy ty zavatra ataony ny tompona ndraikitra amin'ny lycée Ranoavimanana eto Ambatondra zaka ty fa manino aiza vera efa miteny zao fanjakana hoe maimaimpona lefa de angalana fitoalina vera nga le mpianatra ndray ny ray aman-dren'ny mpianatra tsy normal zany monsieur fa ianao no mitsara tena ao anatin'le izy oke ary ianao tsy afaka iteny an'ireo patronao zay ny fidy anao reo ary reo maniraka anao hoe mba jereo mba resao fa ianao mialohany ijery an'izany sy iresaka an'izany de izy anao hoe zay aloha ny avy ety am'ilay patronko fa aloha zay ijery ny any anivon'le tompona ndraikitra nandondobaravarana an'le tompona ndraikitra zafady sur le proviseur ho anareo ato amin'ny administration ny mpampianatra ny fikambanany ray aman-dren'ny mpianatra ny eo amin'ny fram ny ao amin'ny association mba ome fanazavana re tompoko azafady fa maneno ny patronko zay ny fidy ana maniraka ana amin'ny asa zay nampandreketiny ana hoe mba jereo de manatona anareo mila fanazavana re azafady indrindra ny texte raha teo mametraka fa manana zo angata-panazavana am'izany ny avy etenivony anteny meram-pirenena manome fanazavana ny le tompona ndraikitra hoe zao avy ny zava-misy safidy zay alefanay ve le fampianarana sa ho akatsinay ve le fampianarana le mpampianatra reo ampianatra reo fa tsy hoe anditsangatsangana izy makatia tsekoly ka de hoe no fitiava-tandrasany tonga hiasa maimaipoana andritra amin'ny folo volana ampianatra le zana-bahoaka rehefa mandeha fampianarana tsy afaka ajanonao fa na ianao misafidy hoe alefa le fampianarana na ajanona le fampianarana de hinona ny vahaolana ary andao tady ny hevitra rehetra aiza ny azo iranana atreto eto aloha zany de mametraka taremarika nomeny ny tompona ndraikitra netiko aminareo fa ny fanamarinana zany mbola misy rafitra sy tana toetra marobe eo anivon'ny ministera afaka manamarina hoe mitombona ve zany taremarika omeny zany zay tokoa ve nisan'ny ray aman-dren'ny mpianatra ao zay tokoa ve nisan'ny mpampianatra fram ao zay tokoa ve ny vola raisiny rehefa tsinjaraina tokoa ve vola de zay no lalana izorany manana zo anamarina an'izany ny ministera fa za de mitatitra an'lay valim-panontaniana no menana ary niarana anao an'le kajy tam'le tompona ndraikitra teo anivon'ny lycée andao ary hoe kajina naka machine mihitsy tsakitsakitsakitsakitsakitsa tia no mivoaka oatra zao tsakitsakitsakitsakitsa tia mivoaka oatra zao
ny fanamarinany hoe manao 50 am'zato ora tokoa ve heure supplémentaire rehefa mpianatra ireo tsy afaka anamarina n'izany eo no eo a fa anjara ny tompona ndraiky teo aniva ministera manana ny olona am'izany izy manamarina afaka manao audit raha ilaina hoe misy 150 heure tokoa ve ny heure supplémentaire atao anatin'ity lycée ty 2 tokoa ve mpampianatra fram mato akoatra ny any amin'ny administration zay misy fram koa ny fram tokoa ve manaramany gardien ny mpanadio trano zany zoa ministera ny manamarina raha ohatra ka miay azy am'le taremarika zay hoetitsika fa de naranao nkajy tamin'ny tompona ndraiky fa teo anivon'ny lycée zahay fa ao anatin'izany hoe ity teo ny tompona ndraiky teo anivon'ny ray aman-dren'ny mpianatra ny fram zany président fram niaraka taminay teo nanao an'lay kajy hoe zao fandehan'io ary reto ny heure supplémentaire anay enjato ora isam-bolana io ampitomboy 10 volana manome an'ity montant ty 21 millions d'ariary afaka mariny ny ministère zany mba aniny nianton'ny fanamarina zay de afahana miteny am'ilay ray aman-dren'ny mpianatra hoe le vola alohanareo ange ka tsy hoe vola ho lasa any aposiny le tompona ndraikitra fa miodina am'le sehatra ny fanabeazana noho izany raha tiatsika ny tsy andoavanareo ray aman-dreny an'izany rehetra zany de ny fitondram-panjakana foibe miavy amin'ny alalan'ny ministera no mameno ny banga mba hiverena ny vola eny am'le ray aman-dren'ny mpianatra fa rehefa tsy fenonareo ny banga fa 11 millions ariary ny alefanareo aty amin'ny lycée dia tsy afeno ny banga re zany tompoko na de detaka zany président miteny hoe 16 milliards d'ariary no navoaka tao anatin'ny kitapobolam-panjakana ampidonana n'le fampianarana kely zany no ninona no le fanapa-kevitra ngeza be ny raisinareo le tontolo ny fampianarana be velarana be le fanapa-kevitra raisinareo a fanapa-kevitra miezinyezina misy fiatraikan'ny dadasika io tsy vita amin'ny populisme fa mila traikefa oa mila fahafantarana n'izany tontolo ny fanabeazana zany amiko ho iaho fadisona be vava no nataony mpitondra nandray ny fanapa-kevitra iny satria miteraka an'izany rehetrarehetra zany frustré nkely ray aman-dren'ny mpianatra raha tiatsika ny ampirindra n'le fampianarana de anjaran'le fitondram-panjakana foibe zany no mijery ka par ka an'izay zavatra resahako zay ary manetsina mibanga am'ireo a eto manana raisiny ray aman-dren'ny mpianatra mba ampiodina n'le sekoly raha tsy zany tsy miodina io fampianarana io e aza manonofy atoandro eto tsika nandalo teo anivony CEG razaka satria zay ny établissement atao hoe fanjakana lehibe indrindra moa zany eto amin'ny district de nandalo tao anjery nanontany tao aloha somary ny zavatra mampametra-pantaniana ary iantsoko ny ministère ty hoe za de mangataka amin'ny ministère ny fampianarana ny fanabeazam-pirenena zany mba hanao audit ny fitantanany fram ambatona zaka ao amin'ny CEG razaka zay aloha zany alohan'ny resahako an'izy de tena apetrako aloha zay fangatahan zay raha ohatra ka afaka manao an'izay ministera de irarina ny isiny mialohany ny isi satria tapitra mandà le mpampianatra fa le fikambanany mpampianatra aman-dren'ny mpianatra le fram tsy le mpampianatra fa lay fikambanana fram le bro mitatana am'izao tapitra mandà zany izy am'izao tsika miteny zao de tokony efa anova bro vaovao nefa mialohany le idirany le bro vaovao tokony misy audit aloha le teo aloha satria misy baraingy ngeza be mampiayana azy zany ao anatin'le izy teo anivon'ny lycée tsy fantatro na hoe efa niomana tsara tamin'ny fatongavana tany koa ngamba ry zareo hoe fa eny satria nandalo tao amin'ny CEG de ho avy eo ny solomam-boaka ifampiresaka amin'ny tompona ndraiky fampianarana de niandry reo izy ny maraina fa za moa tolakandro vao tonga tany de mety eny efa niomana am'izay de nanana le tomanana na efa hoe navitan'le fioana tamin'ray aman-dren'ny mpianatra de mitombona tsara le fanazavana hoe eto ny fahamarinana no anjara ny ministère manao ny inspection manodidina an'izay manamarina hoe io marina ve le taremarika satria ny taremarika ny fanazavana no voaraiko fa ny fanamarinana an'izay de mbola mila asa mitoy zany hoe mila atrianao mihitsy zany izy hoe atretoko atreto hoe retony zao zay vao mahita ny atsipriany am'le izy anao hoe mampitombona tsara nyty fanisana mahatonga n'lay hoe fitoalina ny raisiny ity any am'ray aman-dren'ny mpianatra
fa tato am'le CEG razaka mahatonga ana amin'ny teny le hoe mangataka an'le audity avy amin'ny tompona ndraiky nivo ministère amin'ny fanabeazam-pirenena ho an'ny CEG razaka zany ao am'le resaka fikambanana fram satria iova lay mpitantana iova le komity zany satria tapitra mandahan'le teo zao ny antony rehefa tonga tao zay ny maraina dia ny tale ihany no nyresaka taminay ny tale tsekoly rehefa nyresaka tamin'ny tale zay dia nangataka fanazavana mikasika an'io le hoe fa maninona no mbola asaina mandoha vola indray lay ray aman-dreny io foana moa zany le afatry le ray aman-dreny io le ataoko hoe le patron koa zany le vahoaka anatin'le vahoaka mifidy misy ray aman-dreny reo le taraina ty amiko zany hoe bajereo la izy de mifantany tsy maintsy mipetraka zany rehefa tonga am'le tompona ndraiky zany de fa maninona no mandoha vola indray zany le ray aman-dreny ao anatin'le tom-pianarana dia le fanazavana an'izay no angatana ohatrany nangatana an'izay teny amin'ny lycée de ohatr'izay koa nangatana azy tato amin'ny CEG razaka de hoe zao ny fandehany natsona amin'ny telefona ny président ny fram hoe firy moa zany ny isan'ny mpianatra hoe zao firy ny isan'ny ray aman-dren'ny mpianatra satria lay vola aloha amin'ny ray aman-dren'ny mpianatra zany eo am'lay fram dia ny ray aman-dreny no mandohan'le izy fa tsy ny namana zanaka telo mianatra zany ianao anatin'le établissement de le ray aman-dreny ihany no mandoha rakiray zany iny na telo ny zaza mianatra ao na ray na roa na efatra dia ray aman-dreny ray ihany no mandohan'le izy ho an'ny CEG razaka zany de 150 000 francs isaky ny ray aman-dreny ny aloha de rehefa nanontany an'le izy de hoe firy ny isan'ny ray aman-dreny de hoe eo am 2985 eo ohatrinona le aloha 150 000 francs io antso dia natao main libre samina enao anio daholo zany zay de zao naka machine calculer koa zay ohatrany natao teny amin'ny lycée nanamarina n'lay taremarka hoe raha zay zany ny ataotsika hoe ny isan'ny ray aman-dreny ao anatin'le izy manome ohatrinona moa zany le izy ao anatin'ny heritaona ny mahasamihafa ny lycée sy ny CEG zany neny lycée folo volana no akana n'lay vola am'ray aman-dren'ny mpianatra fa ny CEG romby folo volana no akana n'lay vola am'ray aman-dren'ny mpianatra averiko tsara romby folo volana no akana n'le izy fa tsy lay tsy le fotoana ampianarana zany fa le taona ray manontolo mihitsy no karamain'ny ray aman-dren'ny mpianatra zany ny mpampianatra fram eo anivon'ny CEG razaka zay miisa roapolo ao zareo rehefa natao zany le 2985 nampitomboana le 150 000 de nantania ohatrinona ny karaman'le mpampianatra de hoe io karaman'io mpampianatra io tany amin'ny voalohany 600 000 francs 120 000 ariary fa taty amin'ny volana novembre de nahitsy de nampitomboana 1 million FMG na 200 000 ariary de natao le kajy rehefa natao le kajy avy am'le ray aman-dren'ny mpianatra zany sy lay isan'le mpampianatra fram ao anatin'ny heritaona de mahita eo amin'ny 1 million 400 000 eo isam-bolana zany à peu près latsaka kely le izy ny kajy nataonay tam'izay fotoana zay jerena nefa le izy zany hoe 600 000 francs de mipetraka ary mibaraingo hoe magaga zany zavatra zany satria tsy mikolla zany le izy hoe ahoana moa zany 600 000 francs ny aloha ny ray aman-dreny 2985 maninona no ho 600 000 no tsy araka lay vola hoan'ny karamany mpampianatra na de atao re nakarinareo taty amin'ny volana novembre ho 1 million FMG mbola tafiditra ao anatin'ny ty comptabilité ataotsika ty ihany zany mbola matratra eo amin'ny 1 million 300 mahery kely teo le izy zay ny ataoko boriboka azy 1 million 400 dikan'izay zany mafeny tsara n'lay fepetra zany io raha mpampianatra roapolo tratrany tsara io inona ary mahatonga le hoe mbola nisy fitakinareo vola ray alina riary tam'lay hoe fampidirana mpianatra mbola vary mangatsika ny tamin'ny heritaona nisy tsy nandovy le ray aman-dren'ny mpianatra ohatrany tsy de mampino loatra fa maninona no lasa tsy ampy ny vola karaman'le mpampianatra fram eo zany no niteraka baraingo tao anatin'le izy hoe misy zavatra tsy mazava ty zavatra ty
de rehefa mipetraka zay baraingo zay a de zahay moa zany mbola hoe niverina ny tolakandro satria nakany amin'ny lycée aloha zahay de niverina ny tolakandro a complet ny avant tao anatin'lay tompona ndraiky teo anivon'ny segerazaka teo ny teo anivon'ny fefi teo ny tompona ndraikitra sekoly ary teo ny teo anivon'ny ray aman-dreny a taty amin'ny fikambana ray aman-dreny mpianatra zany ny fram teo ny président fram teo ny tale teo ny président ny fefi rehefa nresaka ny ariva de diso le taremarika tamin'ny maraina fa tsy 2900 le ray aman-dreny fa 1400 tena maly moa tamin'izay fotoan'izay azafady président fa ngeza loatra zany elanelana am'zany taremarika zany nefa ianao nahatsona tamin'ny maraina nanomeny taremarika de nanamarika le talia tamin'izay fotoan'izay hoe ianao nahatsona tamin'ny maraina ke président ka natao quitte main libre de samina eny ny valy teninao zahay rehetra ianao no nanomeny le taremarika hoe 2985 fa tsy taremarika teto apelatany fa tany aminareo tompona ndraiky ty mifram ary laninao tsenjera satria zay nke ny akanao le vola isataony hoe firy le ray aman-dreny mpianatra fa na de ataotsika hoe nisy fahadisona teo am'le taremarika lavitra be zany elanela zany avy any am 2985 midina any am 1400 de ny zavatra nandehanany sainay voalohany zany de tsotra hoe satria tsika nanao kajy ka raha ohatra ka natao hoe niena fotsiny ary io de nezahana iena ahitana an'le hoe tsy ampy le vola fa mampametra-panontaniana raha ho 1400 ny isan'le ray aman-dreny ao anatin'ny segerazaka zay zany na tonga atsika nametraka hoe raha avy any am 2900 atao hoe nisy fahadisona tam'le teneny ka nidina taty am 2000 na 1800 à peu près zany mbola hita hoe tsy lavitra zany a fihadisona teo am taremarika zany fa raha ohatra ka avy any am 2900 no milatsaka any am 1400 misitina kely ny saino ihany zany misy zavatra tsy norma ao anaty ty fa nezahana ifanitsy am'le kady zay nataotsika tamin'ny maraina ny nombre le ray aman-dreny mpianatra eo zany mahatonga atsika nangataka hoe za teo tonga de niteny taminy zaho a de miteny aminareo tompona ndraiky treto amin'ny sekoly fa raha zany fiovany zany taremarika zany a hoan'ny fidiran'lay tompona ndraiky treo anivon'ny fram vaovao le komity vaovao de tokony isy audity aloha vao mandeha ny fitantanana vaovao a manazava ny fandehan'ny fitantanana rabola n'lay a komity teo aloha ary zay mahatonga namana ho antso amin'ny ministera fanabeazam-pirenena mikasika an'io fram segerazaka io hoe mba anaovanareo audity io tompoko azafady indrindra ny zavatra anankiray mila marinina zany de hoe firy marina ny ray aman-dreny mpianatra eo anivon'ny segerazaka fa rehefa mivoaka zay de hita hoe inona no niteraka le tsy fampina ka mahatonga le établissement hitaky le 10 000 ariary teo ampidirana tamin'ny fisoratanarina zay voatery tsy maintsy nalana le petadrindrina ny antony tsy nazavazava le mikasika an'iny zavatra iny ary napetraky ny fitondram-panjakana hoe maimaipoana ny fisoratanarina donc tsy tokony nasina ny tataovana fepetra zay vo afaka misoratra anarana de tam'izay moa resy lahatra teo anivon'ny établissement andahora aloha alany ty petadrindrina ty fa rehefa ve jerena ny fomba ifampiresana am'ray aman-dreny mpianatra hoe mbola misy vary mangatsika 10 000 ariary isaka ny ray aman-dreny ange ilay resaka vola tokony aloha tamin'ny mpampianatra fram tamin'ny heritony fa rehefa miaino an'le fanazavana zany dia misy zavatra misitona saika hoe tsy normal zany zavatra zany ary ao anatin'le taona raha tena jerentsika le izy mipetrahana reo amin'ny toerany ray aman-dreny mpianatra telo volana angeny na mpianatra le mpampianatra fram aike zany re mpampianatra fram reo zany na de tsy nampianatra de ny volany sy ny karamany nandeha foana satria efa veoloha tary aloha lay saran'lay fram zany satria tamin'ny fidirana tamin'ny taom-pianarana tamin'ny taondasa no efa nandoalitsika natonga ary ny confinement taty amin'ny volana marsa efa mandray an'le karamany foana zany le mpampianatra fram fa tsy tratran'le hoe ka no ny amena zahay tsy mampianatra de ahoana zany satria le vola zany efa lasa foana satria heritaona ny an segerazaka no miantoka ny karamany mpampianatra fram ny ray aman-dreny eto zany dia manindry mafy an'izay mihitsy hoe aloha mba asina fanamarinana raha azo atao ho anareo avy anivy ministera io resaka compteny fram segerazaka mbatona zaka io hoe firy marina ray aman-dreny mpianatra raha jerena am'lay hoe 600 000 francs na nakarina 1 million aza le izy a zay nataon'zareo fepetra ny teraka an'le hoe nisy vary mangatsika satria nandray fanapa-kevitra avy amin'ny fiteniny tompona ndraiky mpanjakana ihany koa
eto koa diverenako a mbola ny tompona ndraiky mpanjakana ndray no nyteny hoe tokony ho 1 million ny karaha maraisin'ireo dia nakarina lay izy a natao 1 million ny teo anivo mpampianatra fram teo amin'ny CEG zay zavatra zay zany mbola le populisme ariany zay no miteraka zavatra ty ambany ty nefa nety manana le vola fanalaina meloha de tsy maintsy manao mikimaky le tompona ndraiky tafahana manesina le banque aty arina le misy fiatraikany am'ray aman-dreny misy vary mangatsika alaina aminareo no nina no kabary tary aloha tary koa zay misy zavatra be da be ilana fanamarinana de zay zavatra zay zany mahatonga atsika amin'ny tena zay hoe ny andray teo am'le fanomezana taremarika tsy mitovy ny maraina sy ny tolakandro lasa saina be nandinika izy hoe misy incohérence zany zavatra zany fa maninona ny lasa ohatray ny fomba fanomezana le taremarika ao anatin'lay andro anankiray ihany eo anivon'lay fitantanana le fram izy moa ohatra ny somary tsy de nyresaka zay izy rehefa tena napetraka le fanontaniana mikasika an'izay fa mieritreritra any zay hoe misy zavatra tsy de ao loatra mikasika an'le izy ary eto dia tsara koa ny manamarika fa ho an'le eo anivon'ny établissement zay misy an'le fefi dia mivadika any am'le fefi ny resaka fitantanana n'le resaka fanampiana amin'ny établissement zany hoe le fikambanana io ndray zany no mikirakira n'lay avy amin'ny fitondram-panjakana raha ny vola anjarany CEG Razaka am'le 16 milliards d'ariary dia 3 700 000 ariary 3 700 000 ariary rehefa zaraina amin'isan'ny mpianatra ny CEG Razaka zay 3 700 000 ariary anjarany zay dia manome 1500 ariary isaky ny mpianatra 7500 francs zany isaky ny mpianatra raha ohatra ny lycée mba nahita ary am 25 000 francs isaky ny mpianatra ny CEG zany tena hoe 7500 francs isaky ny mpianatra anatin'ny heritaona hinona ny zavatra voakirakira lacré éponge rehetrarehetra mandrapatonga ny fanadinana ampy ve zay anjaratsika no mitsara an'le izy fa zay le izy raha zaraina amin'ny mpianatra zaraina amin'nisan'ny mpianatra io de ahitana anazy hoe mahampy ampidonana le fampianarana ve zay vola omeny le fanjakany zay hoe ampidonana le fampianarana 3 700 000 ariary ny anjarany CEG Razaka amin'ny 16 milliards ariary zany ny zava-misy zava-misy marina ka eto zany tsika dia miteny hoe lay resaka fakanan'lay vola zany teo amin'ilay ray aman-dren'ny mpianatra teo anivon'ny CEG Razaka dia nanaovan'lay fefi karazana kady tsotsotra afana mampiodina an'lay fampianarana aloha satria lay tarem-bola eny hoe 3 700 000 ariary ny anareo fa ny fotoana atongavany ranomasy tsy miaraka mampaty ane efa miditra le mpianatra mbola tsy tonga le vola tsy maintsy le sekoly zany no midemerde araka le tenentsika teo ampandianana n'le fampianarana aloha mandra-pa satria io le ozy tsika hoe ny omby natao tany ariana sarety fa sarety ny lasa aloha le fefi farimbonezaka ho fanatsarana ny fanabeazany fotony zay ny fanalavana azy zany hoe misy olona maro samihafa avy amin'ny sehatra samihafa zany am'le ray aman-dren'ny mpianatra no atsofoka ao anatin'le fefi hitantana an'io de mifidy président io hoe tiany président ny fefi de io zany no mikirakira n'lay 3 700 000 ariary avy any amin'ny fitondram-panjakana am'lay fampidonana n'le fampianarana de ny zavatra nataon'le fefi zany teto de hoe aleo tsika maka vola ndray any am'lay ray aman-dren'ny mpianatra ho any reto zavatra reto misy fanamina zany le sekoly misy t-shirt anaovana de ny vidin'io 10 000 ariary misy carnet de correspondance misy pitsopitsony maro samihafa de ny totalin'ireo 20 000 ariary 100 000 francs zany isaky ny mpianatra ao anatin'io zany ny kajin'le fefi de hoe nakamarzana 4 000 ariary zany hoe rano marina zany tokotokony eo amin'ny 16 000 ariary eo le izy fa nampina 4 000 ariary mba hafana mampiodina n'lay fampianarana ka raha ohatra ka tonga le vola avy any amin'ny fanjakana dia averina zany le andray aman-dren'ny mpianatra fa zao zay le teneniko hoe
tsy tao anatin'ny kajiny ray aman-dreniny mpianatra nge zany fa ny kajiny de hoe mahay-poana le fampianarany na inona ho resana na inona resana zany de zay oa ny fiatraikan'lay populisme avy any am'le mpitondra misy fiatraikany any am'lay fotom-pisaina le ray aman-dreny mampiditra n'le zanany atsekoly tsy mieritreritra mihitsy izy hoe mbola misy kajina fefi 4 ariary nalaina marza ohatr' zao ange tao satria mbola tsy tonga le vola ka mila miodina le fampianarana mila mandeha ahafana manomboka azy mampalahelo ny zava-misy zay teneniko zay mango fotsiny oa le zavatra miteraka mampiaya eo anivon'le fitantanana n'lay vola aty am'le mpampianatra fram le mpampianatra fram eo anivon'ny CEG zaka zany 20 isa ahoana moa zany tsy hanaramanao an'le mpampianatra raha tianao andeha le fampianarana dikan'izay rehefa tsy mandray voly zany reo mikatrika zany le fampianarana mpampianatra 20 isa zany ho ana klasy firy zany mikatry le fampianarana betsaka lay mpampianatra fram ao anatin'le établissement zay mahatonga atsika miteny hoe ny vahaolana de nalohany nangalan'lay fitondram-panjakana n'lay fanapa-kevitra de tokony vahany aloha le olana hoe ze mpampianatra rehetra fram ao anatin'lay sekoly de andao aloha avadika mpiasa-panjakana zay tsika vao miditra any am'le fanapa-kevitra fa raha resaka subvention reke subvention mbola isaky ny 2 volany manahirana anao zany zay zavatra zay le mahatonga atsika mametraka hoe misy fanapa-kevitra mila diniana tsara vo raisiny fa ny anjarako moa zany amma olombofidy ana misolotenan'le vahoaka dia nanao an'le fanadiadiana teo anivon'lay établissement mba hahafahana mahazo an'izay fanazavana zay hoe lay isan'lay mpampianatra ny vola omena n'lay mpampianatra ny fihepitoana andoavana ny vola ho an'le mpampianatra ny zavatra zay nakana an'le vola hafa fanampiny atyariny zany rehetrarehetra zany mitambatra ho an'ny CEG zaka eto mbola tsy mivoaka le hoe ohatrinina ndray koa zany le omena n'le mpampianatra fram rehefa mandoa le satria mbola amory ray aman-dreny mpianatra zareo rapitso zany de mbola tsy maintsy hilaza izy akoatran'le hoe fividianana an'le fanamina le carnet de correspondance sy ny pitsopitsony le 2 alina ariary mbola isy vola ho alohany ray aman-dreny mpianatra zany ho karama n'le mpampianatra fram 20 reo mandritra ny tom-pianarana mba afany le fampianarana mandeha le 4 ariary zany iny efa nentina ny demarenan'le izy zay le ketriky le fefi tao anaty izy atsofoy miaraka amin'ny resaka fividianana fanamina sy carnet de correspondance io asivo 4 ariary amboniny mba etsika demarena le fampianarana hampitonga n'le mpampianatra fram mameno an'zay fampianarana zay fa tsy hoe hialangalana izy fa hoe tsy ampianatra izy raha ohatra ka satria tsy mbola misy fidirenany aminy ahoana fipetraka zay ary am 2e trimestre izy vao midra ary am 3 volana faharoa zany zay rehetrarehetra zay zany tsy maintsy vahany le tompona ndraiky teo anivon'le fikarakarana le sekoly fa ny zavatra anapiko an'izay fotsiny de le hoe misy zavatra mampiaya anaty ao anatin'le taremarka mahatonga ana miteny hoe mba tsy adisoko an'izay zavatra zay ny audite no manamarina azy zay mahatonga atsika mangataka audite par rapport amin'iny zany raha tsy zany de mila mitondra fanazavana mitombona tsara ny eo anivon'ny fitantanana sekoly hoe tena zao exactement lay isan'ny nareo ray aman-dren'ny mpianatra azo amarinina nge zany eo amin'ny fisoratana anarana fotsiny de ahitana an'izany hoe firy exactement io omeo an'le rapport mikasika an'izay tamin'ny heritaona firy exactement le ray aman-dren'ny mpianatra raha ohatra ao ka nisy tsy nandoa de tokony avoaka zao ary tsy nandoa tao anatiny fa za tsy mihina nisy tsy nandoa fa le varymangatsika tsy nitenena hoe noho ny ray aman-dren'ny mpianatra zay tsy nandoa nampisay le varymangatsika fa hoe noho ny fiakaran'le karama avy taty amin'ny 600 000 francs lasa 1 million zany hoe nitombo 400 000 francs dia zay no niteraka le varymangatsika eto fa zany dia mametraka hoe zay ny vokatry ny fanadidina nataotsika maly amahirakiraka reo ana amaposte 10 ana dia nalaiko izy zay établissement anankiroa no nijerena atao anatin'ny district Nambatona Zaka tsy ary tovoatra daholo ny établissement rehetrarehetra na eo manodidina fotsiny amin'ny suburbaine ny any amin'ny commune hafa any mety misy hafa ohatra zany fa reo aloha zany no nanomboana an'le izy reo aloha zany afahana
manome santionany am'le fiatraikany le fanapa-kevitra ny ray sy fitondram-panjakana foibe aty am'le tontolo ny fampianarana afana manazava ny sainy ray aman-dreny mpianatra aloha amin'ny ampahany satria tsy ny ray aman-dreny mpianatra rehetra ny mampianajanaka ao amin'ny CEG-razaka na ao amin'ny lycée fa mety misy mpianatra any amin'ny EPP anoatran'izao fa ampahany reo zany nentsika anazavana ny sainy ray aman-dreny mpianatra ohatr'izay niendrikendrika na fanazavana azo mena manodidina an'ireny zavatra izeny anjaratsika no mandray ny andraikitra ny fanandrify amin'izay ho an'ny eonivo ny ministera ny fanabeazam-pirenena tena mila mitondra fanazavana mafimafy kokoa nareo tao anatin' zay fandraisana fanapa-kevitra zay a sy zay zavatra resantsika zay eto a zany dia manampy any satria tontolo ny fampianarana le resahana ny tontolo ny fampianarana zany a tsy eo amin'ny fampianarana amin'ny fampianarana kapobeny any fa misy koa ny fampianarana teknika ny eo nivo fampianarana teknika dia natonga fitaraina koa zay ho any ana apetrako foana hoe za de olom-boafidy ny fidiny vahoaka rehetrarehetra dia raisiko adidy foana ny mitondra ny tenin'ireo ho anareo nivo ny ministerany fanabeazam-pirenena ny ministerany fampianarana teknika zafady satria efa nisaranaka moa izy hoe manana olana amina karama tsy voaloha ny mpampianatra na ny mpiasa zany lizy fa tsy voatery mpampianatra fa mpiasa ECD sy ny vacataire eo anivony sekoly teknika zany aty amin'ny district anany faritra mihitsy aty amin'ny faritra loatra mangoro fa ny ato amin'ny district moa zany no miresaka amiko de district ny resahako hoe ny ECD dia folo volana tsy nandray karama tompoko atreto amin'ny fampianarana teknika ato amin'ny district ny vacataire 12 volana tsy nandray karama noho izany dia ampitainany aminareo tompona ndraiky te nivo ministera ny fampianarana teknika zay olana amin'ny mpiasa eo ambany fiadidinareo zany ny ECD sy ny vacataire angamba tsy zavatra ho azavaiko be da be ny mikasika an'izany fa de zay le izy zay le fitarainany zareo efa nanao grevy any zay ozy mba nanaitra ny sainy tompona ndraikitra fa mandraky ty ny androany mbola tsy mahazo valiny zay dia tsy misy sary ho anazavana an'izany tsony ngamba hoe sary fa de hoe folo volana 12 volana zay lay karama tsy azo eo anivony fampianarana teknika ny ECD folo volana ny vacataire 12 volana anjaranareo mandinika fa mampianajanaka ohatran'ny olona rehetra ihany reo miasa ohatran'ny olona rehetra miaina ohatran'ny olona rehetra ary manao ny asany ohatran'ny olona rehetra rehetra ngamba tsara mitondra fanazavana tompona ndraiky teo anivon'ny ministera ny fanazavana azo atreto araky nambarany dia atreo anivon'ny ministera sy ny secrétaire général fa tsy mifandraika le izy hoe nampahafantarina ny anivon'ny ministera amiteny efa hoany le izy efa voaray rehefa aveo jerena tsy mety tonga ambaty be voka de mitondra fanazavana ndray secrétaire général de hafa ndray fanazavana oety hafa fanazavana oetin'ny ministra hafa fanazavana oetin'ny secrétaire général eo anivon'ny ministera no izany averina any aminareo any amin'ny ministera le izy hoe zavatra marina re resahana n'lay mpiasa eo anivon'lay fampianarana teknika fa azam-panantenaina tsy misy zareo mampanahy ny hoavin'zany satria am'izao fotoan'izao za moa le fa niteny anareo ny manao aza fa maromaro ny andisy mivoaka eo am'lay resaka fandoavana vola eny anivona sapandraraha samihafa io zay fa niteneko reo na eny ao anivon'ny anteny mera-pirenena azy am'izao fotoan'izao de mbola tena grave zavatra mitranga mbola tsy mivoaka tsy ary nisy an'izany teo anivony io androm-panjakana io efa hita taratra am'izao fotoan'izao hoe karama tokony raisina tary amin'ny 20 volana oktobra efa aty amin'ny 10 volana novambra tsika mbola tsy misy tokotany ary ny karama volana novambra aza efa mampanahy ny tsy isiny androm-panjakana ny teny mera-pirenena fa misy fahalaovana karama zany tena grave be
zay mahatonga atsika hoe misy indisy maromaro mamoaka hoe manahirana ny mieritreritra ny karaha-mampiasa-panjakana io raha sanatria ka am'izao fizotranyzao eto moa de tena mbola mametraka hoe mbola tsy voarainay tompoko ny teti-bola-panjakana 1 raha ny fehmpotoana efa dila ny tokony andraisanay an'izany a fa mbola tsy voaray atreto raha nisy zany efa tena ampelantanany solombavam-bahoaka fa mbola tsy voaray mbola tsy rehefa tsy ty ampelantanany solombavam-bahoaka tompo de tsy voaray dikany fa rehefa ty ampelantananay de zay izy voaray tonga lay teti-bola-panjakana fa raha mbola tsy ty ampelantanany solombavam-bahoaka de namany tsy tonga zany na ina na resaka taratasy ny alefanareo hoe aka efa tsy marina zany raha tsy efa ty ampelantananay solombavam-bahoaka de mbola tsy tonga ary tsy mbola voaja le fehmpotoana fa azanaovanareo mikimaky le resaka fehmpotoana fa ny andro andraisanay azy no manomboka le fehmpotoana hoe teto zany ny voaray raha ny daty zany zao aloha efa tsy manaja n'le fehmpotoana nareo eo nivo mistera ny fitantanam-bola manahirana le zava-misy a apetra koa ngamba iny a samy isaitsainany rehetra zay ny zavatra resantsika androany mandidina ny ty tontolo ny fampianarana ty a anjahanareo ny misaina sy mandinika azy a ohatra anankiray ny netiko taty amin'ny faritra aloatra mangoro tato amin'ny district anambatona zaka teto tanàna anambatona zaka commune anambatona zaka zany fa sekoly maro samihafa mety samanana ny kahany angamba tsara ao a nijerena an'izay a isanisany a manodidina an'le izy dia metraka ny mandrapitafa ho amintsika rehetra samby ho tahin'Andriamanitra velomitompoko